Ry havana malala, tombontsoa lehibe no omen'Andriamanitra antsika. Mbola azahoantsika miray fo miray saina miombom-bavaka eto amin'ity fandaharana ity. Koa dia manasa anao ary hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Ray tsara o! Hafaliana manao ahoana ny aty anatinay satria velarinao eo anoloanay ny tombontsoa lehibe azahoanay miresaka aminao, manandratra vavaka aminao. Koa dia raiso Tompo ô ny saotra atolotray satria tsapanay fa manao zava-dehibe eo amin'ny fiainanay mandrakariva Ianao. Ankehitriny ara, miombom-bavaka izahay, mitondra am-bavaka manokana ireo mpitandro ny filaminana. Tompo tsara ô, Ianao dia tompon'ny filaminana fa tsy ny fikotranana. Koa mangataka Anao izahay rehetra, jereo manokana ireo mpitandro ny filaminana ireo. Hanana ny fitiavana, ny herim-po, ny fanoloran-tena hanompo amin'ny fitiavana. Adidy lehibe, andraikitra lehibe iantsorohan'izy ireo izany fitandroana ny filaminana izany. Koa dia omeo azy ireo ny fahaiza-manao Tompo ô. Omeo azy ireo ny fitahiana manokana, ny toe-tsaina hendry dia ny saina avy aminao alalan'izy ireo izay tokony ho atao rehetra eo amin'ny fitandroana izany filaminana izany. Miatrika toe-javatra sarotra izy ireo matetika eo amin'ny fiainany. Ianao, Tompo malala, hanisy fiarovana azy ireo ary tena ho mpitandro filaminana, mpanabe vahoaka ihany koa sy mpiaro ny vahoaka ary indrindra indrindra halaviro azy ireo ny toe-tsaina maneho herisetra. Tompo tsara ô, aoka hanana ny fiadanam-po avy aminao ihany koa izy ireo ary hahita fifaliana sy fahatoniana eo am-panatanterahana izany adidy sy andraikitra masina napetraka amin'izy ireo izany. Amin'ity androany ity ihany koa dia misy namanay Tompo malala ô, mangataka vavaka manokana avy aminao ny hiarovana azy. Tompo malala ô, mba tsy ho resin'ny fakam-panahy izany namana izany. Mangataka ny tsilotraina sy ny fahendrena ihany koa izy. Misy namana anankiray ihany koa manana zanaka mianatra any ampitan-dranomasina. Mangataka vavaka izy Tompo ô ho an'izany zanany izany satria manomboka indray ny taom-pianarana ka mba hahita fahombiazana amin'izany fianarana ratoviny izany izy. Tompo malala ô, miombom-bavaka izahay mba hiadana sy hilamina ny fiainan'ny vahoakanao tsirairay avy, ka eo amin'ny fisedrana izay atrehana dia hitoky sy hifikitra aminao. Amin'ny anaran-tsoanao ara Kristy no anononanay ny vavaka ary anantenanay sy inoanay fa hamaly anay araka ny sitraponao tokoa Ianao. Misaotra Ray o. Amen.